Maharesy lahatra ny fikambanana kosmosy avy eo amin'ny boribory tany faharoa eto Antananarivo ny targetra ny kandida mahafaly solona andrasana Olivier antony hanohanana izy ireo azy. Hanompo fa tsy ho topoina ny faharoa dia hamerina ny asina sy ny sokoavina mahamalagasy. Ny fahatelo dia hoe firaisakina anaty fahasamihafana. Ny fahaefatra dia hoe manety tena ary manaiky ny fahadisoana raha ilaina. Ankoatry ny kosmosy, manohana ny kandida larina faharoa amby roapolo ihany koa ny fikambanana VMPH satria mifanaraka amin'ny programma anasan'ity kandida ity ny fotokevitra ijoroana izy ireo. Mifanandrify amin'ny etaetan'ny mpikambana ao amin'ity fikambanana misy anay ity a ny programma anasan'ny kandida mahafaly. Association VMPH moa dia misindrindrindra ny aina ara-pandrimpandremana koa amin'ny malagasy mba hiainan'ny malagasy araka ny tokony izy.